feno hery sy tanjaka manaraka hatramin'ny faran'ny logité miaraka amin'ny dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Passez de joyeuses fêtes avec Geoxer Respira Accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord. Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Itel manolotra ho anao ny le JT. Itel série S16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasa ao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary, mividiana Tecno. Tecno manolotra manao ny le JT. Kobai, be otrikay, mety ho andretra. Kobai, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Mampahazo aina, mampatoky tena, mitroka tsara nefa tsy mora tazana. Talia manolotra ho anao ny le JT. Talia, atokisako. Vokatra malagasy. Volo malefaka, mangirana, tsy vakivaky ary tsy mihintsana. Natura manolotra ho anao ny le JT. Natura, vokatra malagasy. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Kaisin Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Kaisin Mall vous présente le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous présente le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Miarabanao tonga soa ato anatin'ny fampalam-baovao ny le JT amin'izao takariva ny talata manasasaka ny volana desambra roapolo sy roa arivo izao ary dia avy hatrany mialohan'ny irosonao anatin'ny votoatin-dreo vaovao dia indro atsidika aminao sahady ary ireo vaovao isan'ny hoaranao nyity androany ity. Paperline, le choix de votre succès. Misesesy ny fampiatsony ireo rafitra rehetra voakasiky ny fanadiadiana ataon'ny vomiera manokana dia ny nivony antedimerandolona nanomboka omaly ny rosona meloa ny fanadiadiana mikasika ny raharaha doublon nandritra ny fandrafetana ny lisy-pifidiana izay nentina ny atrehana ny fifidianana nampiasaina nanomboka ny taona 2020 sy 2020. Maro ireo fitaraina navoarainy HCDDED manoloana ny alatra tany nandritra ny fidinana ifotony nataon'izy ireo tany amin'ireo faritra ivelana Nalamanga. Cash point iray tao amin'ny fokontany 1145 cité Arras no nokasain'ireo diola telo mirongo basy omaly maraina nokasain'izy ireo norobainy nisy ny fifampitifirana ka diola iray no lavo saingy tafaporitsaka ireo roa ambiny.
iray volana mahery izay no tokony ireo inspecteur de travail sy contrôleur izay misahana ny fitsiriana ny asa nivony orinasa miantso ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ny famahana ny olan'ireo mpitsirika asa ireo sendika ny mpiasa isan-karazany. Mafisy ny latsabato nataon'ireo mpifidy vaventy amerikana ny tanterana omaly ny fandresen'ny Joe Biden manoloana ny filoha teo aloha Donald Trump amin'ny 20 janoary no atao ny fianianan'ny filoha faha-17 hitondra any États-Unis. Ireo ny santionam-baovao mbola maro no avy eo asaina avy hatrany ianao atra hijeratra amin'ny farany fotoanantsika an'ity androany ity. Mpianatra tsy aisaina no mahazava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Misesisesy ny fampiatsony ireo rafitra rehetra voakasiky ny fanadiadiana ataon'ireo voamera efatra izay natsangana nivon'ny antenimera-pirenena antenimera-ndola ialana tsiny nanomboka omaly ny asa ataon'izy ireo ary isan'ny nirosona mialoha ny fanadiadiana mikasika ny raharaha doublon na ny fisiany lisy-pifidianana verindroa tao anatin'ireo fifidianana izay natrehana nanomboka tamin'ny taona 2020 sy 2020 ny SACEM, ny etsiky ny olom-pirenena roy, ny KMF no ihany koa no nampanatsona tamin'ity androany ity ezahan'ireo olona amin'izao fotoana ovotaina mandrapanan-kery ny fitaom-piasan'izy ireo na avokoa ny fanadiadiana 3 hafa ankoatra izay raharaha doublon izay. Fenofeno ny fandaram-potoana ho an'ny lapananosy kely amin'ity herinandro ity nikatroka tamin'ny fanadiadian'ireo antota taratasy rehetra mikasika ny anarana verindroa tao anaty lisy-pifidianana nampiasaina tamin'ny taona 2020 sy 2020 ny voamiera misahana ny fanadiadiana eo anivon'ny antenimera-ndoolona. Nampanatsona voalohany omaly ny seni saingy tsy tonga noho ny mbola fikirakirana ny valim-pifidianana loolona raha fanazavana. Anjaran'ireo rafitra sy fiarahamonim-pirenena misehatra momba ny fifidianana kosa androany isan'ireo ny SACEM, ny roy sy ny OIF ary ny KMF Knoe izay tokony anakambara amin'ity raharaha doublon ity hoy ireo filohan'ny voamiera. Hatramin'izao zany ny eo ampamakina ireo dossier ny médecine izay satria misy le rapport nataon'zareo mikasika an'izy io ny azonay teninina dia zao misy tokoa le doublon ao anatin'ireo le rapport ireo ary tsy doublon rery ihany misy karazan-javatra maro zay mahafantatra fa ny KMF Knoe dia nanao tatitra mikasika ny fifidianana rehetra teny ary mahalala zany ny fizorana izay zany no antanina azy ahoana ny fahitana izany zavatra zany ahoana miaina ny fifidianana rehetrarehetra tsy taditoy za fa KMF Knoe dia fa nanomboka tamin'ny 7-20 tano any izy nandray andraikitra efa 3 taona mahery zany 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 zava-dehibe ny resaka amin'ireo zany amantany kasika ny fanaovana ny fifidianana. Mandritra ity herinandro farany ity no ezahan'ireo voamera efatra mitana ny fanadiadiana lalina ataon'izy ireo mikasika ny raharaha ankoatra ny doublon dia ny fomba nampiasain'ireo vola tamin'ny Covid-19 ihany koa ny fampidirana fitaovam-piadiana mahery vaika ary ihany koa ny raharaha fahavakisan'ny fonja-tany farafangana izay nahafatesana gadra mihoatra ny 20. Aloha zany dia mieritreritra fa votainay daholo fanadihadiana izay ataonay. Raha ohatra sanatrika tsy vitanay moa zany izy dia mandeha amin'izay le hoe fampitana zay ny cassation. Fa raha ny programme napetraka aloha zany ary misotra tsara le izy dia tokony vitanay daholo izy. Ity zany tsy zavatra hoe foronina ny fanaovana fanadihadiana fa voasoratra ao anatin'ny lalàna afizoro ny antemeran'olona sy ny fitsipika anatin'ny antemeran'olona mazava ho azy fa tsy maintsy menay ny filohan'ny antemeran'olona zany tatitra mikasika an'izy io ary raha ny tena marina zany araka ny lalàna dia tokony hampalalàna ny vahoaka ary avoaka ny gazety-mpanjakana ny zavatra nataona ihany zany hoe zany ho fantatry ny vahoaka ray manontolo ny zavatra atao ato araka ny didiny lalàna. Raha mpitsotolakandro dia hiatrika ireo olona ihany koa ny filoha-hevitry ny seni teo aloha Thierry Rakotonarivo sy ny tale jeneraly ny trano printy nasionaly.
fa maro ireo fitaraina voarainy HCDDED manoloana ny alatra tany nandritra ny fidinana ifotony tanterahan'izy ireo ivelan'ny faritra Analamanga. Nisan'ny tsy karitry ity rafitra ity tamin'izay ny tsy fanarahan-dalàna amin'ny fanorenana trano sy ny fananantany ihany koa. Maro amin'izy ireny no miorina tsy ara-dalàna noho ny tsy fahafantarana ny zoan'izy ireo sy ny lalàna misy ihany koa. Mpiardina Zafindramanina sy Rivonerina Tekaleo mitondra ny Antsipriana. Ny tsy fanajana ny zo eo amin'ny fananantany izay no fitaraina betsaka indrindra voarainy HCDDED indrindra tany amin'ireo faritra nanova ny fidinana ifotony toy ny amin'ny faritry Vakinagaratra, Boeny, Menabe, Androvitsilasa izay. Maro ireo manorina trano tsy ara-dalàna izany hoe tsy misy taratasy mazava manamarina ny fananantany. Vitsy ihany koa ireo mahafantatra ny zony ka mahatonga ny alatra tany sy ny maro hafa. Ny faharoa mampatsiahy ny olona tsirairay avy na ny mpitondra na ny oentina fa misy lalàna mifehin'ny tanitsika. Ny zavatra misy ne dia misy manaram-pahefana maka ny tanin'ny olona, mampody tanin'ny olona, tany titre borné dia mbola misy afaka maka an'le izy. Zay zava-misy zay ka mampatsiahy an'izay misy lalàna eto amintsika oka tsy hanao an'izany tsika tsy hanara-loatra ny fahitrany ny mpiarabelona amintsika. Marobe ny tany tsy mbola mahana titre sy borne any ambanivohitra any. Eny na io commune any ambanivohitra eo matoa tsisy lohan-trano le commune tsy misy titre zay tsisy ninina zay fa tonga dia nipetraka fotsiny le olona dia mena mahazo nipetraka dia zay. Anisany andraikitra goavy ny HCDDED ny ampafantatra ny zony tsirairay fa indrindra ihany koa ireo olom-boafidy sy olom-panjakana toy ny andraikitry ny komina sy ny fokontany ireo solombavambahoaka. Nampatsiahy araka izany ny HCDDED fa misy lalàna mifehy tany ka tokony hoarahana. Ny ben'ny tanàna izy ny tompon'ny tanàna zay mahaben'ny tanàna azy. Ny député ny mpanao lalàna fa raha ohatra ka tianao tompon'ny tanàna ny député dia milatsaho ben'ny tanàna. Zay foana problème antsika eto mifanitsaka andraikitra ka tokony ho avahana tsara zay hafa ny andraikitry ny député hafa andraikitry ny maire. Matetika io mifangaro ary mbola mampatahotra hito amin'izao fotoana zao ny gouverneur sasany dia ahotana be amin'ny commune urbaine zay misy azy ohatra ny hita sahady ohatra ny te-haka andraikitry ny maire izy. Tsy mety zay. Samy manana andraikitra mitsika tsirairay avy eo. Manantanteraka atrikasa raha ampitsoka hatramin'ny zomany HCDDED hijerena ny fomba ampiarana ny demokrasia sy ny fampanarahan-dalàna eto amin'ny firenena. Isany ho raisiny raha ampitso ny ho lavitry ny mpanao gazety. Fantanterahana androany kosa ny fionana teo amin'ny solombavambahoaka sy ireo mpikambana mandrafitra ny gouvernement tany atrika ny fanontaniana sy ny fanamariana izay nataon'ireo député ireo mpikambany gouvernement izay notarian'ny prime ministre ny lafiny sosialy tahaka ny fampianarana eo ihany koa ny tsy fandriampahalemana izay mampitaraina ny vahoaka eny fotony no isan'ny nitondra ireo solombavambahoaka fitenenana manoloana ireo mpikambana eo anivon'ny fahefana mpanatanteraka tamin'ny ankapobeny. Andeha rahantsika avy hatrany fintiny izay fionana teny Ivato izay. No tanterana nanomboka ny maraina teo teny amin'ny CC Ivato ny fionan'ny gouvernement sy ireo solombavambahoaka raha ny tomba ny asa vita ny gouvernement nataon'ireo solombavambahoaka dia lafiny sosialy izay tsy mbola nahitana fiatsarana mivaingana noho ny ompanany fanontaniana manoloana ny tetikasa voafaritry ny drafim-pampandrosoana ankapobeny natolotra ho an'ity taon'ity. Fanontaniana mipetraka amin'izay tandrifiny rehetra Tananarivo voalohany ho an'ny boriboritany voalohany izy Tananarivo renivohitra mikasika ny fako izay mivangongo be manerana ny Tananarivo manontolo tompon'andraikitra voalohany ministeran'ny rano miaraka amin'ny commune urbaine Tananarivo resaka samyva. Iny zany dia afa hitantsika fa anatin'ny fako tanteraka tsika amin'izao fotoana zao fandraisana andraikitra ny dadavinay satria izay nampanantenanareo na tsy nampanantena ihany koa raha anjara andraikitra zany satria samyvatra amin'izao dia mbola ao amin'ny ministeran'ny rano mifanilika andraikitra amin'ny CUA. Nikasika ny lalana eto Tananarivo na tsy boriboritany voalohany fotsiny ary hitantsika ny ratsiany lalana nampanantenana tamin'ny fotoana ny confinement fa nomena fanampiana Tananarivo anamboatra lalana nandritra ny fotoana ny confinement hatramintsika amin'ny teny zao ifanilian'ny ministeran'ny
fanamboarany ministèran'ny travaux publics sy ny commune ny lalana dia ny vahoaka ny Antananarivo no mizaka ny tserany aina amin'ny ny fahasimban'ny tomobile ny fiara sy ny sisa. Mikasika ny jirama, mikasika ny rano izay tapaka foana, lasa milahatra mandoa ny facture eny amin'ny jirama ny vahoaka amin'izao fotoana zao, kanefa ny rano ny tambony izay dia jiro tapaka sy rano maloto na rano tapaka. Mila fandraisana ndraikitra faran'izay aingana izahay satria zay no andrasana aminareo gouvernement. Mikasika ny tsy fandriampahalemana eto Antananarivo dia mirongatra tanteraka zany, tsisy toerana na eto Madagasikara mihitsy moa zany tsisy toerana tsisiny zany tsy fandriampahalemana zany dia andrasanay aminareo izany fa ny mpitandro filaminana lasa miandry magrosy miandry amin'ireny fa manifestation reny fa tsy manenjika ny olona ratsy sy ny jiolahy. Zay no andrasanay aminareo prioritaire ny vahoaka aloha ny fananany sy ny ainy. Aiza ny PSE natao ve satsy natao sa misy PSE vaovao zay hoentinareo satria ka ataon'ny fampianarana zao dia tsy mandeha araka izay tokony izy mampalahelo ny zana-bahoaka. Manaraka izay eo ny hoe ny EPP manara-penitra fanontaniana inona ny manara-penitra, ny mpampianatra ve no manara-penitra sa ny foto-drafitra asa? Ny fanofana nefa tsy misy, tsy mitohy. Aiza koa ny foto-drafitra asa ho atao ho an'ny zana-bahoaka? Amin'ny ankapobeny dia tsy nahazo sitraka firy tamin'ireo député ireo mpikambana mandrafitra ny gouvernemanta. Maromaro ireo ministra nahazo fanamariana tamin'ny tsy fahavitan'izy ireo antsakany sy andavany andraikiny. Nanaovan'ireo solombam-bahoaka fanamariana betsaka ohatra ny tsy fandraisan'ireo ministra finday rehefa miantso ireo olom-boafidy. Fiaitosaky miaraka aminareo agnaty lakanany dia mahita fa tsy misy fampanjoana amin'ny tanila eto fa samy mahazo mananjefy azy ny distrika Ray Manontolo agnatin'ity distrika Sikity. Na izany nefa Andriamatoa Premier ministre dia sy hagnano question réponse eo nagnano remerciement feza eto fa agnamarako ny teny ity dia filazana. Ilazana anareo mpikambana gouvernement visy izay sy mandray téléphone ny député. Karaha miantso ny 034 02 572 06 numéro ny Sabotkay sy Sabotkay honoré miantso fa ny vahoaka ny VPN. Kaya zao nomboka amin'izao zany dia ho captureko écran zay ministra sy mandray ny téléphonako dia alefa publication hoe itsika ny voalohany sy mandray téléphone membre ny gouvernement. Sanareo aby io fa misy aminareo maningana ary tsy ao raika avy amin'ny tireo an'izany fa saika ny député misy mitireo ministre sasasany aminareo. Ka misy ihany voly manao randrana amintsika agnatin'ny gouvernement ka iangaviana mba hitovy fizery isika ao agnatin'ny gouvernement satria misy miasa mafy. Anareo tsy mampagnano baolina ne raha ny défense ny saminazy miditra ho azy ny baolina, raha ny gola pakopako miditra ho azy ny baolina ka tokony mifamiana anareo agnatin'izay. Isan'ny nanamarika ny faraparan'ny tolakandro tao kosa ny antso avo ataon'ireo solombam-bahoaka avy amin'ny tapany atsimon'Nosy mikasika ny kerehany amin'ireo distrika iverimberenan'izany isan'ny taona ny fahasimbany tontolo iainana ny antoerana izay mahatonga ny fivadian'ny toetrandro ka mahamaina mandava-taona iny faritra atsimo iny. Ny vondrona parlementaire isan'isana nahitana ny GPR, ny TIM, ny tsy miankina ary ny IRD no namarina ny fandraisam-pitenena ireo solombam-bahoaka. Mangataka ny anaovana fanadihadiana momba ny fomba ny rosoana tamin'ny fifandraiketam-barotra mifandray tamin'ny fanamboarana ny seranam-piaramanidina vaovao eny Ivato ny Vomiera amin'izana ny fitaterana sy ny fizahantany anivon'ny antenimieram-pirenena omaly ity foto-drafitrasa ity izay tokony ho vita amin'ny volana vitsivitsy fiandohan'ny taona 2020 sy 2021 io saingy ahina ny fiemoran'izany manoloana fanadihadiana sy fanaramaso ny fandaniana ny rosoana tao anatin'izay fananganana ny seranana vaovao izay. Tao anatin'izay fivoriana maromaro natretsika izay dia maromaro ireo fiarahamonina amin'ny era Madagasikara no tonga nanatona ny commission de transport momba ny fifanarahana izay misy teo amin'ny firenena malagasy sy ny lavinara airport. Ary ny zavatra tsapa sy hita dia voahirikirika ireo orinasan'ny fanjakana malagasy ao anatin'izany fifanarahana izany. Nisy orinasa sy ny ademar sy ny namana dia
mangataka izay eo anivon'ny commission ny anaovana enquête parlementaire mba ahafahana manazava tsara hoe inona marina ny zava-misy tao anatin'izany fifandraiketam-barotra izany. dia mbola tafaverina soma tsara atao anatin'ny fampalam-baovao ny fahitalavitra dreaming ianao amin'izao fotoana izao arasaina ahatra iaino sy hijery hatramin'ny farany koa ireo vaovao maro samihafa mbola hoentina aminao. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, mihatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Any Toamasina ary cache-point iray tao amin'ny fokontany 1145 cité Aras no nokasain'ireo jiolahy telo mirongo basy hotafiana omaly maraina tonga teny an-toerana nijeriny zava-misy ny mpitandro ny filaminana rehefa nisy nampandre ka dia nifanetra tamin'ireo jiolahy raikitra ny fifampitifirana ka jiolahy iray no lavo ny balandreo mpitandro ny filaminana tafapirisaka kosa ireo roa ambiny basipoleta izay misoratra amin'ny fanjakana no hita teny amin'io jiolahy voatifitra io eo ampanadiadiana ny tena tompony izany ny mpitandro ny filaminana any an-toerana amin'izao fotoana izao raha ny vaovao amin'ny sary ny Rémy Prudence sy ny soratry Fenoaja Ariane eo amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Tamin'ny fitoramarana no niodeo teto amin'ny fokontany 1147 cité Aras eto Toamasina ireo jiolahy telo mirongo fitaovam-piadiana omaly cache-point iray no kendren'izy ireo européenne saingy tsy tontosa izany nampiay any imponina ny zava-niseho ka nisy nampandre ny mpitandro ny filaminana izay nahatratra ireo jiolahy teny an-toerana tsy tontosa ny fanafihana saika natao nanapoaka basevetrany ireo jiolahy rehefa nahita ireo mpitandro ny filaminana tonga anankana ny fanafihana. Fanafihana cache-point no vaovao enay ary jiolahy efatra nandesiko toerana no prévu tonga teo amin'ilay toerana io raha ny loharano vaovao azonay ary fantatra fa manana fitaovam-piadiana mahery izy pistolet mab raha nitifitra izay nisy dia verina fa tsy ho basy ray teo amin'ilay jiolahy lavo teo amin'ny fifampitifirana io ihany no tao mampatsiahy etony amin'ny fanamby izay natao fa izay polisy pirenena dia anao ny ainay tsy ho zavatra hamongorana ny jiolahy mpanafika amin'ny tabedina eto Toamasina mba ahafahantsika mifety anaty filaminana ary tsitsitsy manana fitaovam-piadiana ny jiolahy zay koa manana vonony zay mety misy mieritreritra hoe tsy ohatsony ny sakamainty dia malemy polisy tsia polisy mitovy aminay ilay sakamainty teto ireny ary zahay eto toerana koa dia vonona hanao ny asanay araka ny tokony ho izy. Polisy telo no naratra mafy vokatry ny fifampitifirana teo amin'ny rotonta voa teo amin'ny tratra ny roa hafa saingy voary ny akanjo tsy laitra ny bala. Isan'ireo jiolahy efa mananatraka efa amin'ny fampiasana basy polety ilay jiolahy lavin'ny basy ny mpitandro ny filaminana. Fantatra tao anatin'ny fizahana fa basy fampiasan'ny mpitandro ny filaminana no hita teny amin'ilay jiolahy ka zahana ankehitriny izay mety ho tompony. Isan'ireo vaindohan-draharaha ny orinasa Jirama amin'izao fotoana ny anokatra ny agence en ligne na dia mbola tsy lefy sy tsy tapaka aza ny fitarainana izay ataon'ireo mpanjifa tanjona ao anatin'izay tetika asa izay ny anamorana ny tolotra sy hanan-kekezana ny mpanjifa indrindra fa anafainganana ireo asa rehetra ho an'ny mpanjifa tsy ny rehetra nefa no afaka isitraka izay fa ireo izay mana fahafahana miditra amin'ireny internet ireny ihany mitatitra ny antsiprian'izay Piardina Razafindramanina sy Rivinirina Tekaleo. Adidy goavana miandry ny Jirama ny famahana ny fahatapahan-jiro sy rano eto Andrenivohitra indrindra amin'izao akaiky fety izao manoloana ireo fitarainana voarainy ny Jirama faindondra raha ny orinasa amin'izao fotoana izao ny anangana ny agence en ligne hisoroana ny filaharana lava reny manoloana ny toerana fandoavan-jiro ny fahaelany ny fandraisana ny fitarainana n'ireo mpanjifa mahakasika ny tolotra samihafa eo anivon'ny Jirama. Mazava ho azy ny tolotra menan'ireo mpanjifa ireo zany dia amarona zany ny tolotra. Hatramin'izao tsika zany dia tamin'ny voalohany nisy mahasoivon'ny Jirama. Dia avy eo tsika nametraka ny centre relation clientèle zany hoe ny mpanjifa zany tsy voatery milahatra eny amin'ny mahasoivo rehefa mila zavatra amin'ny Jirama fa afaka miantso telefôna. Dia androany tsika zany nametraka andray dingana vaovao afaka manao mampiasa solotsaina zany ny mpanjifa rehefa te serasera amin'ny orinasa Jirama afaka mampiasa ny finday ny mpanjifa rehefa te serasera amin'ny Jirama dia maro zany
ny fomba fifandraisana metsika an'ireo mpanjify ireo amin'ny serasera miaraka amin'ny orinasa jirama. Afaka manara-maso ny fandaniana ny mpanjifa ao amin'io agence en ligne io, mandoa ny facture ihany koa, manao fitarainana fa indrindra manao auto-relevé sy mampita vaovao raha misy tranga fahasimbana. Heverina ho tafiditra ao amin'io agence io avokoa ireo mpanjifa ny jirama rehetra mialoha ny farantaona. Voafetra ihany anefa ny fampiasana izay noho ny tsirairay izay tsy manana fahafahana amin'ny interneto. Ny fanantenana dia hoe ny mpanjifa rehetrarehetra ny jirama no hisitraka an'izy io. Nefa moa zany safidin'ny mpanjifa no hampiasa n'io tolotra vaovao io na hitohy ho eny amin'ny maso ivony ny orinasantsika jirama. Ny anjara andraikitritsika jirama azy dia manome tolotra isan-karazan'ireo mpanjifa ireo mba hazon'ny tsirairay azy manana safidy ny fomba hiseraserana amin'ny orinasantsika jirama. Iray lalana amin'ireo tolotra ireo ny chatbot izay antoka tanteraka ny fanomezana valiny ireo fanontaniana apetraky ny mpanjifa sy anafainganana ny fitarainana. Hiasa manomboka amin'ny taona ho avy io tolotra io raha ny fanazavana hatrany. Nampahafantarina ny mpanjifa androany ny maso ivon'ny jirama amin'ny internet io. Iray volana mahery kosa izay no nitokana ireo inspecteur du travail sy contrôleur izay misahana ny fijiriana sy fanaraha-maso ny asa eny anivon'ireo orinasa nampanantena tsy misy ho an'ireo mpitsirika asa ny ministry ny asa hoy izy ireo. Fampanantenana fiaonana amin'ny prime ministre izay hatreto aloha dia mbola tsy nisy akory. Hetsakilan'izay miantso ny fitondram-panjakana ny amin'ny amahana ny olan'ireo mpitsirika asa ireo. Ny sendikany mpiasa isan-karazany mirongatra hoy ireo mpiasa ny tsy fanarahan-dalàna eny anivon'ireo orinasa satria tsy misy ny mpitsirika izay tonga manao ny fizahana sy mampiatra ihany koa ny lalàna sahiran'ireo mpiasa indrindra fa ireo very asa noho ny fikatona ny inspection du travail amin'izao fotoana izao. Venoaja Ariane sy Stéphane Rakoto Malalatrany. Iray volana mahery no nanao fitokonana ireo mpitsirika asa foana ny birao eto Antsahavola. Tsy miasa ireo mpiasa tamin'ny karamadimy taona tsy nalohan'ny fanjakana. Nandiso fanantenana azy ireo ny ministera piay. Iraika amby folo andro ireto inspecteur sy contrôleur ireto no niandry valin'ny fampanantenana ny fiaonana amin'ny lehibe ny gouvernemanta. Notapena ambavy ireto mpiasa ireto mandra-piandry ny fiaonana saingy tsy mbola nisy izany hatramin'izao. Miandry ny fandraisana ndraikitry ny fanjakana ihany koa izy ireo amin'ny fampiarana ny fifanarahana iraisam-pirenena nankatoavy ny Madagasikara. Tsy izy tsony ny statut an'ny corps des fonctionnaires izay ho adopten'ny fanjakana. Eto nefa izay dia manamafy fa ny convention internationale izay mirégir ny inspection du travail numéro 81 629 dia ambony noho ny statut général amin'ny fonctionnaire. Ary ireo convention anankiroa ireo dia mametraka ary mitaky amin'ny fanjakana malagasy ny adoptena ny statut particulier ny inspecteur du travail sy ny contrôleur du travail. Mitaky izay zany etona ny jerevana anay satria efa ela loatra raha nanomboka tamin'ny taona 2004 izay no mitaky. Zao sika efa taona 2020 mbola tsisy ny fijerevana momba anay. Ireo inspecteur sy contrôleur manerana ny nosy no mitokona manangam-peo miantso ny fanjakana amin'ny olana. Mitaraina ihany koa entsankilan'ireo mpiasa madinika amin'ny alalan'ny syndicat mpiasa isan-karazany. Maro ireo raha mihetsoka ao amin'ny inspection hoy izy ireo. Ohatran'ny amin'ny dossier anay manokana zao misy délégué du personnel. Tokony ny lalàna milaza fa angatahana autorisation avy aty amin'ny inspection fa afaka mandroaka ny mpampiasa zany dia nefa zareo migrevy tsy hita izay atao tonga dia androana le délégué du personnel. Aiza zany le mpiasa amin'izao marary ny tontolon'ny asa, marary ny mpiasa. Misy ihany koa zao efa lasa talohan'ny grève ny fangatahana le autorisation le mpiasa le délégué du personnel hatramin'izao mbola tsy miva dia miazoazo fotsiny mpiasa eo amin'izao eo akaiza tsy ara-dalàna intsony mihitsy. Misy ihany koa tamin'ny volana avril nandeha chômage technique hatramin'izao mbola tsy miverina miasa fa hoe amin'ny janvier lalàna avy aiza misy hoe plus de 6 mois chômage technique foana le mpiasa tsisy zany. Embolana ihany ny voalazan'ny lalàna faharetan'ny chômage technique. Itsika mahita hoe efa mba misy misokatra kely ihany
tokony isy marimaritra iraisana raha ohatra ka tena tsy azaka zato isan-jato n'le mpampiasa ny ampiasan'le mpiasa rehetrarehetra mba tsy fantako hoe ampidirina ny sasany dia atao rotation azo ataony izany mizara roa ireo orinasa ho izy ireo manoloana ny tsy visiany ny sampana misana ny fitsirihana asa ao ireo mila ny sampana amin'ny fikarakarana antontan-taratasy ao kosa ireo manaroatra ny tsy visiany ka minity sy manara-dalàna raha ohatra zany ka ho izy nareo hoe tsisy dikany zany hoe resaka tontolo ny asa zany eto Madagasikara dia zay tehiteny hoe tsy ilaina ve zany ny inspecteur de travail raha ohatra ka tsy mitombona le fitakiny zareo reo dia raha ono izy zany dia ataovy zay asany raha ohatra ka tsy zay dia omeo zay zavatra tadiaviny fa mikorotana tontolo ny asa eto Madagasikara mijaly le mpiasa mahazo vana le mpampiasa ny fanomea fotoana teto amin'ny foibe Antsahavolo ireo solotena sindika mpiasa sy ireo mpitsirika asa misy ny inspecteur sy ny contrôleur io atoandro io miantso ny fanjakana mahany olan'ireo mpitsirika asa ireo ireto sindika ireto hialana aingana amin'ny fitokonana izay misy fiatraikany amin'ireo mpiasa madinika sy orinasa tsy miankina Malona ny fivangongon'ny fako eto andrenivohitra dia isy ny opération coup de poing ho an'ireo toerana izay tsy afaka fako ny fitaovana ao amin'ny CEA ihany dia no entina anampina ny samvana tanterana izay asa izay raha ny fanazavana nomeny ben'ny tanàna Antananarivo nanomboka Malariva ny fandraofana ireo fako ary mandritra ny fidinana ifotony nataony ben'ny tanàna sy ny tale jeneraly ny samvano ny santarana izany ny ministry ny rano ihany koa dia isany nandray anjara teny amin'ireo toerana ahitana fako betsaka eto Antananarivo raha ny fanazavana entiny Pierre Dinara Zafindramana sy Rivinirina Tekaleo. Ny komina Antananarivo renivohitra no andray an-tanana feno ny fanadiovana ny tanàna hoy ny ministry ny rano Omaly nandritra ny fidinana ifotony teny Anosbe irisoela amin'ny famindram-pitantanana izy ireo ka ao anatin'izay ny samva tsy afaka mandray feno ny andraikiny amin'ny fanadiovana ny tanàna mantsy ny komina Antananarivo renivohitra raha araka ny fanazavany ny ben'ny tanàna raha tsy eo ambany fitantana ny samva antony mahatonga ny fako mivangongo etsero mazava ho azy ny fanatsarana ny fitantanana no anankiray mipetraka ary commune urbaine dia efa vonona amin'izay fanatsarana fitantanana zay efa misy fanomanana famindram-pitantanana raisin'ny commune tanteraka ny momba ny resaka assainissement amin'ny eto amin'ny tanàna Antananarivo. Tonga izao ny fotoana iezahana amin'ny fanadiovana ny fako eto Antananarivo. Mijanona olana kosa nefa tsy andany ny tsy fahampian'ny fitaovana analana fako na izany azy nanambara ny taleny samva sy ny ben'ny tanàna Antananarivo nandritra ny fidinana ifotony Omaly fa tsy maintsy irosoana faran'izay aingana ny fanalana ny fako mba ahafahana miazona ny fahadiovana. Ho amafisina araka izany ny opération coup de poing amin'ireo toerana maro mpanary fako misy 770 eto andrenivohitra. Fiaramientana miaraka amin'ny ministera sy ny samva. Hita moa araka ny tenenina teo fa ny fitantanana ny samva teo aloha dia tsy nahomby ary izay nahatonga ny ministra sy ny commune urbaine Antananarivo nandray andraikitra. Voalohany aloha manana tale jeneraly vaovao isika ary anisany asa voalohany tia fanalana ny reto point noir eto Antananarivo reto fa araka ny tenen'ny ministra teo ny fanatsarana amin'ny fitantanana izay ny tena ilaitsika. Maro ireo toromarika efa napetrakay na ny ministera na ny commune urbaine tamin'ny fitantanana taloha izay tsy nisy ny ainy fa izay nahatonga an'ilay fandraisana andraikitra amin'ny fanalana fanoloana olona. Fidinana ifotony voalohany nataony tale jeneraly ny samva Omaly alina fanamafisana ihany koa ny andraikitry ny tsirairay amin'ny fanadiovana ny tanàna. Ny fitaovana misy ao amin'ny komina Antananarivo renivohitra no entina anampiana ny samva mandritra izay fotoana anaovana ny hetsika coup de poing izay.
tsy nampandroso any Madagasikara hatramin'izay 10 taona nahazoana fahaleovan-tena izay ny tsy fahaizana manao tombany indrindra eo amin'ny sehatriny politika tamin'ny taona 10 no efa voasorotry ny lalam-pandrenana ny tsy maintsy hanaovana tombana saingy izao vao mihetsika ny eo anivon'ireo parlementera ireo mpanatanteraka sy ny fitsarana amin'sahana ny fitantanam-bola no tompon'andraikitra voalohany ao anatin'izay fanombanana izay ilaina ny mangarahara ho an'ny fampiasam-bola ary nomariny UNICEF mpiara-mombonantoka amin'ny fanjakana malagasy izany manoloana ny fampiaingana indray ny fanaovana tombanezaka fa ny sehatra rehetra eto Madagasikara no ilaina anaovana izay fanombanana izay raha toka tiana androso ny firenena feno haja arianina. Stéphane Rakotomalala. Tsy tafiditra tamin'ny kolotsainan'ny fanombanana isika teto Madagasikara, 10 taona nahazoana ny fahaleovan-tena saingy mbola tsy tojo amin'ny tanjona hotratrarina araka ny fanazavany Ramatojo Asy Eleonora, solombavamboaka voafidy tany Vangaindrano. Efa tamin'ny taona 2010 no voasoratra tao amin'ny lalam-pandrenana ny tsy maintsy anaovana tombana saingy tsy nisy ny fanatanterahana izany. Ilaina paikany ny fanaovana ny tombanezaka indrindra ho an'ny Madagasikara, anisan'ireo firenena mahantra maneran-tany. Maro ireo famatsim-bola, maro ny fampiasam-bola eto Madagasikara na avy ato anatiny na avy any ivelany, indrindra ny avy any ivelany fa ohatran'ny mbola tsy tafavoaka ihany tsika. Mahatsiaro ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy fa ankilabao na voailika ao anatin'izay fampandrosoana izay fa misy sokajy na vondron'olona vitsivitsy no hita hoe mikoka an'ilay izy. Zay zany ilay ataontsika hoe fitsinjarana radrariny an'ilay vokatry ny fampandrosoana. Ny tombanezaka zany dia mijery santionana fotsiny ireo. Raha mijery tsika ao na fomba ampiasana ny vola zany eo amin'ny hoe ampahomiazana an'izay. Mety manana ampahomiazana. Raha mijery tsika ao na tsy fisian'izay fitanilana eo amin'ny figohana ny fampandrosoana. Tokony sy fasahina toy ny fametraham-bola ny fanaovana ny fanombanana araka ny sekretera jeneraly ao amin'ny fiadidin'ny Repoblika tonga nanokatra ity lanonam-pankafana ny fanaovana tombana eto Madagasikara ity. Arakaraka ny fanapa-kevitra sy ny fanjakana ihany koa no mampahombona tsy ny fanombanana araka ny fanazavana. Dia ny fanekeny ny tompony raiky mpanjakana rehetrarehetra fa zany atao hoe fanombanana zany tsy hoe fitsarana na fanaraha-maso be fotsiny na fitiavana itsikera fa tena hoe fanampiana fampahafantarana hoe inona marina raha ohatra nisy tanjona napetraka atraizany tratratsika ahoana ny nahatongavantsika teo inona ny tsy mety inona ny lesoka ka tokony ho anarina dia tokony harenina rehefa avy eo. Zay zany isan'ny zavatra ngezabe zavatra ary zay mila sady mila fitaizan-tsaina ny mila ihany koa na izany na zany ary fanamafisana ny ahitao ny tsirairay amin'ny resaka fanombanana. Marina fa manana ny parlementsika anao an'izay kanefa ny gouvernement ihany koa dia ho aprisihana anao ny fanombanana ao anatiny mba samba hanombana an'izay zavatra vitany ihany koa dia ahafahany manitsy tena ihany koa. Mahazo fanampiana avy amin'ireo mpiara-miombonantoka ny fanjakana manoloana ny fampiarana izany tsy ampy ny hoentomanana ka izay no tsy nahafanana nanao tombana. Toy ny zavatra rehetrarehetra mila hoentomanana. Izay ny ananantsika mpiara-miombonantoka izay manohana zany firenena malagasy na ny antenimera na ny gouvernementa na ny any amin'ny cour des comptes zany dia mahazo tosika sy fanohanana ary tantsoroka avy any amin'ny mpiara-miombonantoka firenena mikambana singana manokana moa zany UNICEF sy ny PNUD fa misy ihany koa raha ohatra ka ny cour des comptes resahana ny any amin'ny banque iraisam-pirenena ny any amin'ny fraisa vondrona européenne entina ilazana hoe samy resy lahatra ny rehetra ary mirosotsika ary mino fa hitarika amin'ny fahombiazana amin'ny vina izay mipetraka eto Madagasikara. Nisy androany fizarana traikefa ny arahan'ireo mpiara-miombonantoka amin'ny fanjakana no karakarain'ny UNICEF no jerena ny fahombiazan'ireo firenena miroso amin'ny fanaovana tombana ohatra tsara ho an'ny Madagasikara.
tsy ampy ny famboleka-zo ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy manoloana ny fampandraisana andraikitra ara-piaramonina ho an'ireo orinasa miankina na tsy miankina eto amintsika. Tokony efa ao anatin'ny tetikasan'ireo orinasa tsirairay avy ireo ny fiahiana ara-tsosialy ankoatra ny fiarovana ny tontolo iainana. Faritra rovana 3 ankehitriny no sahan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny mpiara-miombina antoka aminy eo amin'ny sehatra ny fampivoarana ny fari-piaina ny mponina manodidina isorohana ny fanimbana tsy ara-drary ny ala sy ny tontolo iainana misy azy ireo. Andeha rahantsika ny miandindiny izay eo amin'ny rindran-tsary Stefan Rakotomalala sy Fenoaja Ariane. Tsy ampy ny fandraisana andraikitra ny orinasa raha toa ka mijanona eo amin'ny fambolena azo ny fandraisana andraikitra ara-piaramonina sahaniny. Tokony sy amin'izay ny rindran-damina entina miaro ny tontolo iainana eto amintsika araka ny tenin'ny ministry ny tontolo iainana sy fampandrosoana lovainjafy. Ireo orinasa no tokony misintona ny manodidina azy amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Izany dia amin'ny alalan'ny fametrahana ny fiahiana ara-tsosialy. Maro ireo mpiara-miombina antoka no efa misehatra amin'ny fampiroboroboana ny seha-piariana manodidina ny faritra arovana eto Madagasikara. Isan'izany ny Sahanala. Misaly ny fampiakala ny fiaram-pianan'ireo mponina any amin'ny faritry ny ala any Menabe Antomena any amin'ny faritry Morondava. Ohatra anankiray izao Menabe Antomena any no tonga dia anombohana ny fiaraha-miasa akaiky. Fatatsika ny tsindry goavana mahazo ny ala rovana ao Menabe Antomena. Ny ministera ny tontolo iainana dia miara-miasa amin'ny fanamby amin'ny fitantanana sy fampahafantarana an'izany faritra izany. Ny Sahanala dia efa manomboka miasa any fotony. Miezaka mametraka seha-piariana ho an'ny mponina, manampy ireo fikambanan'ny tanora miaro ny ala amin'ny fametrahana tanin-janakazo sy toeram-pambolena ho an'ny mponina mba anakisantsika an'izany tsindry eo anatin'ny ala rovana izany. Toy izay ihany koa ny any amin'ny faritra maro izay misy ny ministera ny tontolo iainana sy faritra rovana nefa ahitana ihany koa Sahanala azontsika resahana avy hatrany ohatra ny ala rovana izay ao Andavakoera any amin'ny faritra avaratra, eo ihany koa ny Andrafiamena Andavakoera azafady izany anaran'ny fena, eo ihany koa ny ao amin'ny aire protégée marine ny Loky Manambalo. Izany hoe efa misy faritra telo farafahakeliny izany ametrahana fiara-miasa tena mazava hoe ireto daholo ny seha-piariana maitso na manga ho anampian'izareo any mponina dia manakisaka izay tsindry ao anatin'ny faritra arovana izay fa indrindra mitondra tamberim-bity sy tombotsoa ho an'ny mponina. Natao androany ny fifanaovana sy ny mpiara-miasa eo amin'ny Sahanala sy ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy. Tanjona ao anatin'ny fiara-miasa toy izao ny fampivadiana ny fiarovana sy ny fametrahana roa-piariana ho an'ny vondron'olona ifotony. Ny orinasa no mpiantsehatra voalohany ao anatin'ny fanatontosana izany. 20 tapitrisa ariary hatramin'ny 20 tapitrisa ariary ireo vehivavy malagasy somary mainty fihodirana ny midina azy ireo raha toka mahatratra any amin'ny 10 tapitrisa ariary kosa izany raha tsara tarehy sy fotsy fihodirana. Izay no amarotany ireo tambazotra iray ireo vehivavy maniry hiasa any Chine. Tsy miasa araka nampanahitana izy ireo vehivavy ireo rehefa tonga any toerana fa ampanambadiana trateaka ny tandron'ny filaminana tamin'izay ireo tambazotra mpanondrana vehivavy malagasy any ivelany ireo. Piardina Razafindramana sy Stefan Rakotomalala. Trateaka ny mpitandro ny filaminana ny tambazotra mpanondrana vehivavy makany Chine. Mipetraka any Chine ity vehivavy ity ary mandray ireo vehivavy malagasy maniry ny hiasa any amin'ny firenena io. Sandaina eo amin'ny 40 tapitrisa ariary ka hatramin'ny 20 tapitrisa ariary ny vehivavy malagasy somary mainty fihodirana raha mahatratra amin'ny 10 tapitrisa ariary kosa izy raha tsara tarehy sy fotsy fihodirana araka ny fanazavany. Rehefa tonga any Chine nefa izy ireo dia ampanambadiana sinoa tsy miasa velively araka ny nampanantenaina. Voatery ny aritra ny fangiry firiana tamin'ny vono izay ambarany vehivavy ny joro vavolombelona fa nataon'ilay sinoa azy izy nandritra ny taona maro. Taty aoriana ny tady hevitra hitsoahany io vehivavy io ka nahita mpiray-tanindrazana malagasy tany an-toerana ary tafody an-tanindrazana. Nandeha ny fanadihadiana taorian'ny fitoriana izay napetraka io vehivavy io teny amin'ny pôlisy misahana ny famarinan'olona fantatra taoriana izay
fa tonga teto an-toerana ny volana septambra lasa teo io vehivavy nipetraka tany Chine io. Ny roso avy hatrany tamin'ny fisamborana azy tany Fianaratsoa ny mpitandro ny filaminana, niaiky ny eloka nataony izy ary nanondro ireo vehivavy mpiray tsikombakomba aminy miisa 2 eto Madagasikara. Efa niditra amponja izy 3 mirahavavy ireo raha araka ny fanazavana voaray. Sy ampiarina isan'ireo ny sedra olana indrindra nandritra ny fiboana teo ny tontolon'ny mozika androborobo ny famoronana saingy tsy misy hatreto raha ny fidiram-bola miezaka ny miarina tsikelikely ireo mpihira amin'izao fotoana amin'ny famoahana ireo sangan'asa izay vitan'izy ireo atao anatin'iny sy volana farany iny Fenoaja Ariana sy Rivinirina Tekaleo. Tsy niakatsehatra nandritra ny fito volana ireo mpanakanto teto Madagasikara. Ny 20 Novambra teo no nisy ny fiakanan-tsehatra voalohany izay mpanakanto vahiny no nanomboka izany. Sahirana ara-pivelomana ny vahoaka malagasy ka tsy mahasarika azy ireo ny fiatrehana lanonana. Nironatany amin'ny famoronana kosa ireo mpanakanto tao anatin'ny fiboana, anisan'ireo mpanakanto ny anay izany Denise. Itondravy-dandalan'i Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena no tanjony ity mpanakanto iray ity. Mampijaly ny artista malagasy araka ny nambarany fanaovana osika eo raha-kirana fandikanany hira anaty kapila mangirana izay mamono ny artista malagasy. Etsehina ireo tambazotra mampiatrano ny hira iraisam-pirenena amin'ny fanapahariana ny sangan'asa, ferana ny isan'ny kapila avoaka no vahaolana hitan'ny mpanakanto. Mialohan'ny tena isarana dia aloha tsy diantsika ny miendrikendriky ny toetry ny andro ho an'ny tontolo andro ny rampito 20 décembre. Paperline, le choix de votre succès. Atomboka any amin'ny tapany avaratr'Nosy ho an'ny Dianasy Isava dia hibatoerana ny fifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro ny maripana dia eo antenatena ny 13 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius. Faritra manaraka ontsidiantsika indray kosa dia hidina any amin'ny ilany atsimo atsinanany Nosy iny Amorimany matsiatra ambony Iorombe Vadivafidvinany sy atsimo atsinanana dia hibalika ny masoandro na dia hosembanandrahoana aza izay tontolo andro rapitso izay ny maripana ambony indrindra dia hita ny amin'ny faritry Iorombe 30 degré Celsius raha toka any amin'ny Amorimany sy matsiatra ambony ambany indrindra ao anatin'izay 20 degré Celsius. Faritra manaraka ho an'ny tapany Atsinananosy tahaka ny Alaotra Mangory sy Analanjorovo tsy dia ifanalavitra ny toetrandro ifandimbiny rahona sy ny masoandro ahitana orana vaventy kosa izany hoe sitraka rotsakorana ny faritra Atsinana tahaka ny mahazatra azy ireo ny maripana dia vovinavina hatrany amin'ny 20 degré Celsius ny ambony indrindra. Ho an'ny eto afovoantany omaina ny andro amin'ny ankapobeny dia ifandimby aza ny rahona sy ny masoandro afana ihany koa izay andro izay ny maripana ambany indrindra loatra eto dia hita ho an'ny faritra Itasy Vakinankaratra 20 degré Celsius raha toka eto Antananarivo eto amin'ny faritra Analamanga ny mafana indrindra 17 degré Celsius. Faritra manaraka ny amin'ny ilany Andrefanosy Boeny Sofia Melaky sy Betsiboka dia afana ny andro amin'ny ankapobeny saingy ahitana rotsakorana ny any Boeny sy Melaky ny maripana voavinavina ambony indrindra dia 4 degré Celsius. Ny farany dia any amin'ny ilany atsimo andrefan'ny Nosy iny Menabe Androy Anosy sy atsimo andrefana dia ifandimby ihany koa ny rahona sy ny masoandro ny maripana ambony indrindra hatreto aloha raha ho an'ny Madagasikara iray manontolo dia any amin'ny faritra atsimo andrefana no ahitana azy any amin'ny 30 degré Celsius any ny maripana ambony indrindra zany ho an'ny tontolo andro rampitso.
ary dia mifarana hatreo amin'ny météo iny ihany koa ny fotoanako aminao amin'ity takariva ity ankasitrahana ianao naharitra ny jery sy ny aino hatramin'ny farany fandaharana fampalamoavao eto amin'ny fahitalavitra Dreamin mame fotoanao anao amin'ny ora mahazatra raha mipitso tahaka izao indray veloma to. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Kubai, beotrikay, mety ho andrety. Kubai, 500 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Mampahazvaina, mampatokotena, mitroka tsara nefa tsy mora tazana. Talia manolotra ho anao ny le JT. Talia atokisako, vokatra malagasy. Volo malefaka, mangirana, tsy vakivaky ary tsy mihintsana. Natura manolotra ho anao ny le JT. Natura vokatra malagasy. Noël bomba be miaraka amin'ny Tecno. Manomboka ny fahasivany volana Desambra ka hatramin'ny fahasivany volana Janoary mividiana Tecno. Tecno manolotra ho anao ny le JT. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy ahisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Caixin Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caixin Mall vous a présenté le JT. Esmia vous a présenté le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous a présenté le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Itel nanolotra ho anao teo ny le JT. Itel série 16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa. Feno hery sy tanjaka manaraka hatramin'ny farany le JT miaraka amin'ny Dynamique. Dynamique, boisson énergisante numéro 1 à Madagascar. De l'énergie à boire. Passez de joyeuses fêtes avec Geoxer Respira accordique en suivant le JT. Suivez le JT tous les soirs et profitez de la fête des jouets dans tous les magasins bébés à bord.